Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies. Atery zany araba topikilasy topivavy tonga soa ato anatin'ny fandaharana Sarobidy fahasalamana. Ho an'ny androany dia ny aretina mahazo ny tsinay no entina amintsika. Maro ireo karazana aretina mety hahazo ny tsinay. Ny tsinay ihany koa dia manana andraikitra goavana amin'ny fahafahan'ny vatana miasa araka ny tokony ho izy, salama araka ny tokony ho izy ihany koa. Antony indrindra tsy tokony hanaovana tsinotsinona an'izay hoe fahasalaman'ny tsinay sy ny fitsaboana ny aretina mety hahazo ny tsinay izay. Mandinina izay indrindra no entin'ny mpitsabo ato anatin'ity fiarahantsika ho an'ity androany ity. Asaina sahady ianao anjo ny fandaharana hatramin'ny farany. Tafiditra anatin'ny sokajiny taova lehibe iankina ny fahatomombana ny fiainana sy ny fahasalaman'ny vatana amin'ny ankapobeny ny tsinay. Aretin'ny tsinay zany no resantsika anio. Ny tsinay dia taova anankiray amin'ny vatan'olombelona izay miantoka indrindra ny fandevonan-kanina. Zay aloha zany efa mahazatra antsika izay. Fa tsy izay ihany ny asan'ny tsinay fa marobe. Ary tokony ampahafantarina ny olona zany mba hitandremana fa kilasiko ao anatiny antsoina hoe organe noble io tsinay io. Inona ny dikan'izay? Tena miantoka ny fiainan'ny olona io, vital hoy ny teny frantsay. Ary raha misy mahazo azy io dia mety mahakasika mihitsy ny fiainan'ilay olona. Zany hoe mety mahafaty zany io tsinay io raha ohatra ka misy aretina nefa tsy rarahina. Mialohan'ny idirana lalina amin'ny areti-tsinay, ho fantaritsika aloha ny dingana ray ny sakafo mialohan'ny ahatongavany ao amin'ny tsinay. Ny sakafo rehefa miditra ao amin'ny vavan'ny olona ao dia tsakotsakon'ny vava izy aloha. Dia misy ireo karazana tsiranoka antsoina hoe enzyme izay manapotipotika sy mandevindevina tsikelikely ny sakafo. Satria io sakafo izay tsakotsakontsika tsy levona be ohatran'ireny sakafo mandalo amin'ireny mixeur ireny. Asa azontsika le sakafo mixé haitsika angamba zany tsy mitovy amin'izany io fa misy tsy levona ny sasan'ireo, zany hoe potipotika fotsiny izy fa tsy tena levona tsara. Rehefa vita izay dia fantatry ny vatantsika hoe tokony efa azo atelina amin'izay zany sakafo ao am-bava zany. Mandalo izy eo anatin'ny vavony rehefa avy eo, milatsaka ao anaty vavony ao. Ao koa dia mbola misy fandevonan-kanina eo, tsara marina zany. Ary misy tsiranoka ao hatramin'ny asitra aza moa dia hita ao anatin'io vavony io andevonana an'ireo karazana sakafo izay mila asidra mihitsy vao mety azo avadika ho lasa singa tena ilain'ny vatana. Izay ngamba ny dikany. Famadihana ny sakafo ho lasa otrikaina, ilain'ny vatana kosa no atao hoe fandevonan-kanina. Dikan'ilay hoe mandevona zany rehefa hoe faritana amin'ny teny malagasy tsotra dia hoe mamadika an'ilay sakafo ho lasa akora tena ilain'ny vatana. Izay no antsoina hoe digestion. Rehefa miala vao anaty tsinay izy io dia mandalo amin'ny tsinay kely dia tonga any amin'ny tsinay be rehefa avy eo. Ny tsinay kely sy ny tsinay be no atao hoe tsinay. Za zany oka zava ny resaka. Favojanahary ary azo hatrany am-boka io tsiranoka mandevokanina io. Miankina amin'ny fahasalamany ireny mitondra voka kosa ny kalitao ny microbiote na ny bakteria tsara mampatanjaka ny hery fiarovana ao amin'ilay zaza. Ao anatin'ny tsinay io dia misy
an'ireto bakteria madinika antsoina hoe microbiote. Ny microbiote dia azon'le olona nandritry ny fahavelomany. Vao nivoaka tao an-kibon'neny izy ka tsy nididiana ohatra fa nandalo amin'ny antsointsika hoe lalan-jaza, de misy tsiranoka ao trohan'ny vavan'ny zaza, de iny mamaritra ny antsoina hoe microbiote. Misy an'le bakteria tsara zay ilaina iny any amin'ny tsinainy any zany. Fa rehefa marary moa le reniny zany hoe misy perperte mandeha na hoe misy aretin'ny tavam-pananana, zay ngamba ny ilazana azy, de matetika simba io microbiote io. Zany hoe ny anaran'in'le tsiranoka iny mantsy de ao anatin'ny lalan-jazan'ny vehivavy iny ny atao microbiote vaginal. Zay le izy. Rehefa salama tsara ny reniny zany de tsara koa ny kalitaon'iny bakteria zay lasany amin'ny zaza iny le microbiote, mamaritra ny microbiote intestinal ny zaza iny, na hoe ilay bakteria tsara ao anatin'ny tsinain'ny zaza. La polyclinique d'Ilaf est un centre hospitalier à la pointe de la technologie dont la vocation est d'offrir aux Malagasy une prise en charge complète et efficace. Déployée sur 3 sites, Ilaf, Tanzimbato et Beorirk, la polyclinique tend à se rapprocher toujours plus des familles. Depuis sa création en 1995, la clinique n'a pas cessé d'investir dans les ressources humaines et dans les technologies de pointe, sans oublier la recherche. Polyclinique d'Ilaf, votre santé, notre priorité. Vadika otrikaina samihafa mitondra karazana hery ilain'ny vatana raha toka tsara ny microbiote. Rehefa tsara zany ny bakteria microbiote resako reo ao amin'ny tsinay, dia tsara le vonana, zay ny anarany, ny sakafo levona tsara, le sakafo zay hohanina, de lasa mivadika ho lasa akora anankiray na hoe singa anankiray antsoina hoe microlite. Ny microlite no singa azo eken'ny vatana ho avadika ho lasa hery fiasana, hery fanorenana, hery fitomboana ary hery fiarovana. Zay tsara ho fantatra zay. Andray ary mifampiankina ihany koa ny tsinay sy ny atidoha. Rehefa salama koa microbiote io zay ao anatin'ny tsinay dia tadidio fa tsara koa ny fahasalaman'ireo selan'ny atidoha zay miaina, zay misy ao anatin'ny tsinay. Misy miteny mantsy hoe ny tsinay dia atidoha faharoa. Tena marina zany satria misy selan'ny atidoha nge ao anatin'ny tsinay eo, ary mifandray mivantana amin'ny atidoha izy ireo. Misy retsika zay mampifandray azy ireo amin'ny selan'ny atidoha. No zany rehefa mikorotana zany ny microbiote, korotana amin'ny fiasan'ireo selan'ny atidoha ireo de tonga amin'le fitenenana hoe voan'ny stress le olona rehefa avy eo. Io le hoe stress na hoe rarin-tsaina tsy hita mpiaviana hoe avy aiza. Le olona tsy hisy problema, tsy ananan'olona vola, tsy atahorana higadra, tsy misy aretina mampanahana ohatra zany na fianakaviana aminy, nefa izy manao stress. De le tsinay zany no misy problema ny dikan'izay. Ao amin'ny tsinay avokoa no misy ny fitopolo isan-jato ny hery fiarovan'ny vatana. De misy koa le hoe mikorotana ny hery fiarovan'le olona, de misy hoe daholo ny aretina rehetrarehetra mifandraika amin'izay fikorotana ny hery fiarovana. Ao amin'ny tsinay nefa no misy zavatra olana satria tadidio fa ny fitopolo isan-jato ny selan'ny hery fiarovana nge ka ao amin'ny tsinay eo no misy azy. Ka rehefa mikorotana microbiote de mikorotana koa ny fiasan'ireo selan'ny hery fiarovan'ireo, de zay le mahatonga an'le hoe lasa miteraka daholo le asthme, allergie, aretin'ny vantaolana, ireo le hotsika lèpre blanche, lèpre blanche hotsika nefa
vitiligo ny anarany, reny le psoriasis, reti-koditra manahirana mihitsy mitsabo azy, ozy ny dokotera sasany, reny aretina metabolika, ny diabeta, ny gôty, ny cholestérol, ny triglycéride sy ny sisa, avy amin'ny fikorontanan'ny reo le bakteria ao anatin'ny tsinay sy ny hery fiarovana mety mahatonga an'izany rehetrarehetra zany. Maro ny antony mahatonga ny aretin-tsinay, anisan'izany ny fihinanana sakafo maloto. Tsotra le izy, mety misy bakteria ratsy ohatra tafiditra tao amin'ny tsinay tao avy amin'ny sakafo maloto zay hoanintsika, mbola loto ny resaka eto a, dia ireo sakafo maloto ireo no miteraka an'izany. Ohatra hoe lasa manao tefoidra le olona, lasa manao amiba le olona, lasa misy areti-pivalanana hafahafa zany tonga ho aminy noho n'le loto sakafo. Fangazy zany fotsiny fa misy koa ny kankana parazita zay tafiditra miaraka amin'ireny loto-tsakafo ireny, dia lasa manao kankana le olona, lasa mahatonga antsika amin'ny teny hoe tokony hinana fanafody isa 3 volana ny zazakely ary isa 9 bolana ny olon-dehibe. Ohatra fotsiny zany resahako zany. Mety hiteraka aretin-tsinay ihany koa ny fihinanana poizina toy ny zava-pisotro misy alcool sy ny maro hafa. Mety miditra ihany koa ny aretina hafa zay tsara marina zany, dia ohatra hoe pozina zay tafiditra ao anatin'ny tsinay, zay le hoe sakafo nisy pozina. Rehantsika angambo zany hoe fanapozinana hono dia nanina, dia nivalana hono, dia nandony, dia miolakolana teo sy ny sisa, dia misy raha mihitsy aza ny sasany mandeha. Zay le resako anareo hoe pozina tafiditra, mety alcool io, mety setro io, sigara hoanitsika sy ny zava-mahadomely isan-karazany reny, dia le pozina zay le sakafo mety lany daty teraka pozina zany, le alcool isan-karazany reo manapotika ny anaty tsinay reny dia miteraka zava-doza. Tsy sakafo zany ny alcool na izy faly na izy tsy faly, tsy sakafo ny alcool, zavatra misy alcool. Zay zany tsara marina. Misy zavatra hafa koa mety manimba an'io io le tsinaitsika io zany, mety hiteraka fivotosana any anaty any, fivotosana tsotra io na tena kansera mihitsy zay mahazo ny tsinaitsika io zany, satria mikorotana le microbiote. Zay ny tena antony zany. Aretin-tsinay ihany koa ny appendicite. Malaza be ny hoe appendicite avy amin'ny tsinaika io zany, dia ireny le hoe didina rehefa avy eo amin'ny ilany ankavanana eo no marary amin'izay. Raha vao akavisa zany tsy appendicite zany, zay tsara marina amin'ny ankapobeny. Dia reny avy amin'ny finanana voatabia ny finanana saosisy, ny tena marina fikorontanan'ny microbiote ao anatin'ny tsinainao mahatonga an'io appendicite io, satria nandray kankana mahatonga azy, nandray mety misy bakteria ratsy tafiditra ao, dia zay miteraka an'izany zavatra zany. Trangan'aretina hita matetika mahazo ny tsinay ny fahafeno ny rivotra. Mety feno rivotra fotsiny indrindra amin'ny zazakely, le izy le mbola tsy mikatona tsara ny vava fivoahany diky, zay ny ilazany anus zany, tsy matotra tsara le, dia misy rivotra koa tafiditra ao anatin'izay, dia nyle zaza mitomany lavany sy ny sisany. Fa amin'ny olon-dehibe indray ny rivotra dia tsy avy amin'izay fa avy amin'ny fikorontanan'ny microbiote, zay le dysbiose, dia miteraka rivotra ihany koa. Fambarany aretin-tsinay ny fivalanana sy ny fandrenesana marary eo amin'ny manodidina ny fotra.
le karazana aretina ohatra hoe fivalanana zay ranobe fotsiny na mipirehitra zay misy tsololy a sady misy rà de nrivotra safotofoto mitambolombolona amin'ny Tsinay de le marary eo amin'ny faritry ny foatra eo sy ny manodidina ny foatra zay matetika ny tena aretin'ny Tsinay mahazo de aretin'ny Tsinay foana no miteraka an'izany. Eo koa indray misy le fahaiazana satria le sakafo zay hohanina de tsy voahodina tsara ho lasa hery zany de lasa akozatana le olona ohatra na lasa matavy be le olona aretin'ny Tsinay koa zany rehetrarehetra voalaza zany. La polyclinique d'Ilaf est un centre hospitalier à la pointe de la technologie dont la vocation est d'offrir aux Malagasy une prise en charge complète et efficace. Déployée sur 3 sites, Ilaf, Tanzimbato et Beorirk, la polyclinique tend à se rapprocher toujours plus des familles. Depuis sa création en 1995, la clinique n'a pas cessé d'investir dans les ressources humaines et dans les technologies de pointe, sans oublier la recherche. Polyclinique d'Ilaf, votre santé, notre priorité. Amin'ny alalan'ny fizahana sy fitiliana samihafa no amatarany mpitsabo ny aretina mahazony Tsinay rehefa miseho ny fambara ary averina amin'ny laony ny fahasalaman'ny microbiote aorian'izay. Manao analizy a de manao échographie a de mety manao radio koa nandray raha mety mila scanner mihitsy ozy le dokotera sasany zay dikan'izay zany a manantona tompom-pitsaboana dia hita eo ny karazana aretina mahazo anao zany de tsaboana fotsiny de misy le antsoina dokotera avy eo hoe restauration des microbiotes averina amin'ny laoniny le bakteria tsara zay potika vokatry ny fidiran'ny reo le voalazako reo teo aloha reo le bakteria ratsy zany rehetrarehetra zany a de miteraka loza amin'ny antsika amin'ny Tsinay zany de mila amboarina daholo zany manantona tompom-pitsaboana. Fitandremana ara-tsakafo na amin'ny kalitao na amin'ny fahadiovany no anisan'ny fanefitra amin'ny arety Tsinay. Ny fiarovana de zay mila madio tsara ny sakafo zay hohanina tsy mila mihinana pozina ihany koa de matory tsara manaja torimaso zay ny tena dikan'izay zany de tsy mihinan-kinana fanafody manimba ny atin'ny Tsinay fa misy zany aloha ny dokotera ihany manome fanafody mikasika an'io a Tsinaytsika io de ny farany a ajaina tsara ny ora fisakafoanana fa tsy hoe mihinana sakafo aram'izay ora itiavantsika azy oka aloha zava-tsara ny resaka ary ny farany a de misy sakafo tena tsara ho an'ny microbiote zay tokony ajaina reo zany lefa misy listra. Mila mahay misafidy ireo sakafo tsara ho an'ny mikroba miaro ny vatana sy tsy mihinana sakafo mamono azy ireo ihany koa. Tsy mihinana sakafo be akora simika, akora toksika, mamy loatra, masira loatra, ny misy ronono isan-karazany tsy de tsara sy ny vita avy amin'ny ronono de ny tantely sy ny sisa, ny kafe, ny kakao ary ny chocolat tsy fihinana zay de ny voamaina koa fa aloha soloina voalena de mazava ho azy fa ny hena tena tsara de ny henan'akoho gasy, ny trondro vaovao ary le ganagana reny. Ny henombo mety ho tsara ihany raha ohatra ka tsisy tension sy goute le olona fa ny henan-kisoa zany a no tena tsy fihinana. Arak'izay fanazavana noentin'ny mpitsabo teo izay de maro ireo karazana aretina mety ahazon'ny Tsinay ankoatran'ny resaka hoe appendicite sy ny maro hafa de ireo
otrika aretina sy loto hoentin'ny sakafo miditra amin'ny vava, hoentin'ny tanana, sakafo maloto, tanana maloto dia anisan'ny mitondra mikroba samihafa sy otrika aretina miditra tonga hatrany amin'ny tsinaintsika ka miteraka ireo aretina sy fahatombanana samihafa mety ahazon'ny tsinay araka ny nazavain'ny mpitsabo teo nefa dia ny hatrany amin'ny 700 isan-jato ny hery fiarovana ampiasain'ny vatana hanoerana ny aretina samihafa sy ny mikroba samihafa dia ao amin'ny tsinay ao avokoa no mipetraka. Antony indrindra tokony hitandrotsika ny fahasalaman'ny tsinay, hitandremana amin'ny resaka sakafo maloto indrindra anatin'ny vanim-potoana mahavokatra ny voankazo tsika amin'izao fotoana izao dia ilaina atao madio tsara ireny sakafo ireny, ireny voankazo ireny mialohan'ny hinanana azy. Ny tanana ihany koa indrindra ilaina ny fahadiovana alohan'ny hinanana sakafo sy ampidirana zavatra makany am-bava izany. Dia mifarana eto ny fiarahantsika tamin'ity androany ity antenainay fa nitondra torohevitra ho antsika iny lohahevitra ny safidiana iny dia tony mahazatra lohahevitra vaovao mihitsy indray no eto ny fandarina Sarobidy ny fahasalamana aminao amin'ny heritrany toy izao. Mandrapitafy indray. Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies.